Tontolo am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, le ody-moka maharitra, tsy manetroka, manolotra ho anao. Taona tsisy te. Diam-penin'ny lila. Hovelomin'ny tapa-porohana, Faly, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro voalohany. Mandrosoa ny manaraka ô! Ah, Monsieur Radota, mandrosoa ianao e, mandrosoa. Manao ahoana ianao dokotera? Tratran'ny krismasy e! Torak'izany koa ianao e, dia samy tratran'ny taona daholo. Eh, ka inona moa izany anton-dia? Manao ahoana aloha ny fahasalamanao e? Izao e, maroforofo matoa mankaty aminao. Maroforofy ahoana e? Nga natavy loatra ny sakafo tamin'ny fety ka tsy nazaky ranamana? Nifanena tamiko mantsy i Anta fakomaly fa navesabesatra ihany ny entany a! Netsena vorombe mihitsy angambako. Oka re Raseta a! Tsy hita fa fety ny andro dia mba nanao an'izay takatra e! Efa fantatro e, raha tsy izany ve. Ka aiza no tsy azoazo e? Aa, ohatran'ny voan'ny tazo aho dokotera a! Hatry ny alina dia mangorangoran' izany aho, ary mangatsiaka be ohatran'ny nodopasana rano ireny ny lamosiko. Ao an-trano ao koa moa be moka be amin'izao e! Fa angaha nareo tsy mampiasa ody moka ka? Aa, tena tsy mahazaka an'ireny aho dokotera a! Manetroka be ka manepotra sy manelingelina amin'ny torimasoko ko! France Gaulle ampiasaina e! France Cola ihany ny odimoka tsy manepotra sady tsy manelingelina amin'ny torimaso. Zany ve? Ein! Hay, aleo fa rehefa avy eo ihany aho dia hividy France Cola raha izany ko! Aza adinoina mihitsy a! Fa hono hoa aloha e! An! Ny lohanao ve nefa aloha marary sa. Tena miketriketrika mafy mihitsy. Zany e! Nomen-dramatoa fanafody ihany aho io maraina io saingy hum! Tsy nisava e! Ka dia naleoko nanantona anao. Tena mety mihitsy izany ka. Aleo manantona anay mpitsabo ihany rehefa tena marary fa aza manao dokotera tena mihitsy fa sao dia mihombo eo ny aretina ka hampidi-doza. Izany ange hoa e! Ny toetr'andro koa hainao ihany fa miovaova be ankehitriny ka maro ireo aretina aterak'izany. Humm! Ka etsy ary aloha alaiko ny hafananao e! Azafady hoe? Oay! Hay efa mifidy sasany e! Eny tokoa, tena tara aho marina. Za tsy maintsy miakatra any am-piasana. Mitovy ihany ange tsika Monsieur Radody e! Za koa mbola ho eny amin'ny hopitaly. Za aza anio alina hiandry rarako. Tena zay mihitsy le tsy laitrako amin'ny asanareo dokotera tony. Tsy misy alahady na andro fety fa rehefa anjaran'ny tena ny miasa dia lasa foana. Eh! Hafa ange nareo mpiasa birao tsotro tony e! Ao aminay zao a! Za no miandry raharaha amin'ny 31 desambra. Miditra amin'ny 8 maraina ary tsy mivoaka raha tsy taom-baovao maraina amin'ny 8. Dia efa any izany ianao no manao réveillon ko. Eh! Nga hita e! Za e! Ao hoe jereko amin'izay ilay thermomètre e! Aa ka! Tsy dia misy fanaviana ianao fa jereo fa antonony tsara ny hafanana. Sao dia sanatria vavony ary e! Ka za ve mahafantatra dokotera fa amiko rehefa mangovitry ny hatsiaka dia tazo zay. Mety ho izay tokoa ve? Ary sao dia mba hein, nisotro misimisy kosa ary ianao izany ka zay no nampihetsika azy e! Ie, eny dokotera, iny kosa aloha dia marina e! Tsorina fa tena nifandom-bera kely tao an-trano tao izay sy rahateo omaly tolakandro ary tsy nisaraka raha tsy efa hariva be. Hitako eo koa. Sady le rangahy iny tena miondana a! Tena araka le fitenenana mihitsy. Efa nataon'ny aretim-bavony nijafajafa izy iny kanefa hatramin'izao dia ee! Tsy mety afaka amin'io toaka io mihitsy. Ka io ange dokotera ie, io no mba kilema kely ka tsy hita ze ialana aminy e. Fa na zany aza tokony mba ho lanjalanjaina ihany e! Mahafaty ange ny toaka e! Eny e, ezahana araka izay azo atao dokotera. Tena aretim-bavony mihitsy ity mahazo anao ity a! Nefa hoe ao henoina kely ny tratranao e! Dia jerena koa ny tosi-drà. Oay marina! Ahoana dokotera? Tena miakatra be rangaha ty a! Tssss! Soa ihany fa nalaky nankaty amiko ianao fa raha tsy izany dia zava-doza! Vanona ve ianao izao? Ary nandoa? Aa, za aloha tsy fanina e! Saingy maloiloy mafy te handoa. Ka io tosi-drànao avy be io no mahatonga an'izany e! 18 be izao ve? 18? Ein! Zara ary ianao tsy safotrako. Tena ratsy ity Radoda a! Mba tsy neritreretiko indray iny dokotera a! Za manko mbola tsy niakatra tension izany mihitsy hatramin'izay. Io ange tsy azo faritana hoe ahoana e! Ny misoroka sy mitandrina ny fahasalamana fotsiny ny azo atao. Aa! Fisorohana toy ny ahoana moa izany? Inona moa fa tsy fifadiana sakafo matavy na be sira e! Toy izany koa ny kafe ary ny toaka. Fa angaha koa. Hein! Tokoa moa izany ko! Hay e! Tena mampiakatra tosi-drà ny toaka ary mety hanampaka azy mihitsy. Lazaiko aminao fa ny 50 isan-jaton'ny marary tratry ny fatapahana lalan-drà amin'ny loha, le antsoina hoe AVC dia mpisotro toaka avokoa. Mampatahotra izany dokotera a! Tsy mampatahotra izany e! Araho tsara fotsiny ny torohevitray mpitsabo. Hano araka ny tokony ho izy ny fanafody ary ajanony ny zava-pisotro misy alikaola. Andao hihinana amin'izay sao ho tara eo ianao e! Sa tsy miverina izao tolakandro izao? Ahoana no tsy hiverina? Asako. Hum, ianao no tonga dia mihinana. Za zany toa tsy hahatelinako. Hum, mbola makafoky ny omaly angaha? Ee, tsy resaka izany mihitsy e. Fa ahoana e? Hum, za mihitsy no tsy hahinana. Tsy azoazoko izany ange izany tenako izany e. He, fa aiza no marary anao? Mbola mavesatra be ny loha? Ny loha eo ihany fa le maloiloy mihitsy no tena mandreraka ahy. Hum, tena tsy zakako e. Kay, tena te handoa zany, dokisana ianao. Tena marary Doda. Vavony ary ve no mahazo azy io e? Io toaka io ihany izao no mahatonga an'izao. Toaka lava. Tsy misy andro mihiratra fa mamo foana. Na alahady na andavanandro na andro fety na fotoam-piasana. Hum, indrindra moa fa amin'ity zoma magnifique ity. Isaky ny zoma izany dia efa hisasaka mihitsy ny alina vao mahatsiaro fodiana. Za ato mitaintaina sahala amin'ireny iny ireny. Hum. Tsy handatsa azy aho fa efa anatra lehibe ho azy izao e. Maty ary Anta. Fa ahoana e? Tena hila hivoaka hatramin'ny vavoniko sy ny tsinaiko raha izao no mitohy e. Fa nga nandoa be? Tena maty aho e. Inenina ange za zao nioka nandoa e. Andriakako io. Marina mafy tsy efa ranon'afero ireny maitsomaitso sisa mandeha ireny. Ry lanitro ô! Dia ahoana ny atao amin'izany Radoda a? Tena tsy haiko ry Anta a. Zao e, mba hividiano tambavy eny amin'ny mpivarotra tapa-kazo eny aho. Dia inona no hovidiana ho anao? Ody vavony re ka inona indray e? Ka azonao antoka ve fa tena vavony io mahazo anao io e? Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Maninona raha mankany amin'ny dokotera sao mihinan-kinam-poana? Efa hita izao le olona fa mandoa ka maninona indray? Hum, zay mihitsy atao fa za kosa ve de ho any amin-dRaseta foana e? Nga efa tany ianao? Ee, za aza tara fidirana mihitsy ankeo fa voatanan'ny ela tao. Hein? De inona hono no mahazo anao? Vavony sa tsinay? Aa, zavatra hafa tsy misy ifandraisany mihitsy e. An? Zavatra hafa? Ee, lazain'i Rainy fa ny tension hono miakatra. Humm! Misy ifandraisany amin'izao mandoa sy marary an-doha izao ve hono izany? Eny hono e! Hum! Ka inona ary aloha no hohaninao izao atoandro izao e? Sady tsy nasainy nifaty-tsira? Humm! Tsy navelany nihinan-tsira aho. Humm! Ok izao ramatoa a! Tena aleoko marina mitsotsotra kely eto am-pandriana e! Misakafoana sao ho noana eo ianao. Hihinana ihany aho fa ianao sao dia hanaovana sakafo maivamaivana e! Ohatra hoe vary sosoa sy kitoza. Vetivety ange izany dia vitako e! Vao mainka harary eo ianao raha tsy hitelina n'inon'inona. Misaotra indrindra ry Anta a! Aleo rahariva fa izao aho tena tsy hanendry mihitsy aho ka! Rano omena azafady ary e! Eny ary ko! Ah, zay Rasolo a! Mahatoky anao aho zany e! Miandry anao zay sefo. Eh, inona moa zany ny ifampiandrasana? Ka inona moa fa ny pro rahariva e! Hifandona vera kely aloha hankalazana ny Noelin'ny mpiara-miasa sy hanaovam-beloma an'ity alakamisy farany ity. Ahoana raikitra? Eh, za angamba Rathéo eh, tsy ho tafaraka aminareo e! Tena aleo zokin'ny aoriana e! Hum! Mbola makafoko ny omaly angaha hono sefo izany sa? Aa, tsy izany Rathéo fa marary aho! Odry! Fa naninona tampoka teo e, hein? Ka nefa dia salama be izao nareo omaly hariva. Za aza mba gagako. Sahala amin'ny marary vavony hafahafa izany aho kanefa tsy haiko tsara e. Ah, fa ohatran'ny ahoana Rasefo a? Hein? Aiza ve rangahy ty? Ny vavoniko sy ny kiboko tsy manaikitra na manotika nefa mandoa foana mila ho isaky ny adiny iray. Dia mivalana ve? Aa ka, tsy mivalana aho. Ny loha sy ny atiko no mavesatra be. Humm, ka zavatra hafa ange raha izany e! Be menaka kosa angamba ny sakafonareo tao omaly ko! Eh, tsy fantatro rahateo a! Za ve moa mikarakara lakozia fa izay aroson-dRahanto eo dia hohaniko e! Ka matavy loatra izay ny laokanareo omaly e! Na hoe nisy zavatra tsy zakanao? Aa, za ange tsy mba irony olona ratsy kibo na ratsy vavony irony e! Za tsy mifidy sakafo izany fa izay tonga dia laniko. Ka nahoana izao no nanjary niova ny toe-batako? Fa za mieritreritra hoe. Hoe ahoana? Izany hoe tsy ataoko eo imason'i Anta fa mieritreritra hoe sao dia toaka? Zay tsinona ny zavatra nosotroiko betsaka tato ho ato. Ka raha tsy inona izy ity Rasefoko, raha tsy zaza vao fito na hoe 18 taona nareo kay tsy hahazaka toaka. Tena tsy azoko an-tsaina ange e! Humm, ka maninona raha raha manantona an-dRasety e? Nefa ny adala koa ve zao tsy hilaza hoe ny toaka no nankarary anareo? Inona fa tsy izany mihitsy no teneniny, efa tany ange aho anikeo e! Hay! Dia aretim-bavony vokatry ny toaka izany no lazainy fa hoe mampandoa anareo? Amin'ingahy rainy mantsy dia ny toaka foana no mahazo tsiny. Izany mihitsy. Fa tsy aretim-bavony indray no resahany tamiko fa tension miakatra hono. Odry! Fa angaha misy tension anao Rasefo a? Hitan'iza taiza izany rangahy ty a? Gaga anefa ny tenenin'i Raseta hoe 18 ny tosi-drahako. Zany? Hum! Tsy niteny nivantana izy kanefa tsikaritro fa noheveriny ho ny toaka no mahatonga an'izany. Aiza koa nisy toaka hampiakatra tosi-drà zany e? Reny aza ody tension-ko. Zany mihitsy hoa e! Ka tadidiko nisy nenitoanay izay hoa niakatra tension dia nasain'ny dokotera nisotro whisky 10 sotro isa-maraina fa mahatsara ny lalan-drà hony. Ss! Raseta rangahy fa miteniteny foana. Za zany moa dia mahazo ao amin'lery foana rehefa marary. Ento aty nge ry Anto io gazety io e! Hum, ianao ty kamo? Io moa e! Manina raha mitsangana kely e! Gazety tsy lavitra fa eto ambony latabatra eto. Tsy lavitra ka maninona raha atolotra ahy e! Aza mila vaniny rangahy ty a! Hitanao fa manao zavatra sa tadiavinao ho feno taso io gazety io? Ka ajanony kely aloha io e! Mandehana sasao ny tananao dia omeo ahy le gazety. Tsotra be nge zany e! Oadray marina! Ha! F'nareo ve maninona mihitsy e? Hita izao fa sahirana le olona. Ary tsy sakafoko ity karakaraiko ity fa ovy atao laokanao rahalina noho ianao tsy mihinan-tsira. Rehefa tsy te hamaky gazety ianao dia mijanona fa za aza adalaina. Humm! Tsy mba misy tany arariana koa ato an-trano ato a! Manoatra rangahy noho ny tsy manambady. Sendran'izay vehivavy kizitina. Mangina sao ho tapaka lalan-drà eo ka hanahirana ahy. Iza zao no kizitina? Za sa ianao miakatra tension an? Marenina ity vavy e! Tsy za no mankarary ahy. Fa inona? Toaka? Zay indray. Sa tsy zany no tenenin'ny dokotera Seta? Humm, ny adala koa mba be filaza a! Aiza ramatoa ty nisy toaka mpiakatra tension zany a! Humm, fa nga tsy tadidinao fa toaka ange no nahafaty an-dRaklô zokinao e! Ary tao amin'ny hopitaly tao amin-dry dokotera Seta mihitsy no nahafaty azy. Sy, poizina nataon-dralahy tao anaty vera no nahafaty an-drazoky fa tsy toaka izany mihitsy e! Humm! Raha tsy izany ve hibotsina be ohatran'iny ny kibony? Tsisy poizina izany! Tamin'izy ilay tsy nahatsiaro tena natao scanner iny no nahitana fa nisy lalan-drà lehibe tapaka tany anatin'ny atidohany dia izay no nahafaty azy. Hitanao koa bebe tamin'ny maty iny? Nibotsina be ny kibony satria tapaka lalan-drà. Za ve moa mahalala an'izany e? Ie, rehefa tsy mahalala dia aza be tohika intsony. Ataovy tsara ao an-tsainao fa mankarary ny toaka ary mahafaty mihitsy. Uhm, tsy hisotro intsony izany e? Oh rangahy ty a! Zany ve anontaniana? Ajanony io toakatoakanao io, ampy zay. Eny e, aleo aloha ajanona amin'izao marary izao, rehefa salama indray hita eo izany. Ndry kaka, ty tena tsisy saina. Tsy ilaiko misotro toaka tsony hoa ianao. Nga tsy fantatrao fa efa loza mitatao nge io tosi-dranao avo be io e! Te ho faty? Aa ka raha nialako tanteraka amin'ny toaka aloha dia manonofy atoandro ianao e! Tsy hisy mandrakizay izany raha mbola radoda koa ny radoda. Hay! Ndao ary! Ho hitantsika eo izany. Ee, dia izao dia ampionony ny saina sao diso fanantenana eo Rahanta a! Fa izao e! Hum. Efa taona maromaro no nahafantarako anao talohan'ny nivadiantsika. Hatramin'izany ianao no efa nisotro ka hatramin'izao. Izany mihitsy. Hein. Dia inona no mba soa azonao avy amin'ny toaka? Dia teneno koa fa fadiranovana tsy misy sakafo ianao ary tsy veloko satria izaho misotro toaka e! Aza avadika ao ny resako fa valio fanontaniako e! Isika tsy mahantra, marina izany. Dia inona koa? Fa inona ho an soa azonao tamin'ny toaka nandritra an'izay fotoana izay? Hum. Tsy mahita havaly ianao e? Aleo hanendy ny laokanao dia misakafo tsika rehefa avy eo e. Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, le odimoka maharitra, tsy manetroka, nanolotra ho anao teo. Taona tsisy te. Diam-penin'ny lila. Novelomin'ny tapa-porohana, Faly, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.